ho anareo rehetra zay efa eopotitry ny fahita lavitra ny tenako am'ty androany ety. Miarabanareo aho sady mirarisoanareo mba ho ataon'Andriamanitra vaovao ny fiainanareo am'ty taona ity. Ho vaovao amin'ny lafinjavatra rehetra io araka le voalazan'ny Korintiana 2:5-7. Ary ambony zany de mirarisoa anareo aho mba ho souvenir tsara no ho apetraka eo amin'ny fiainanareo am'izao taona diavintsika izao. Ny fampianarana zay entiko anareo androany moa de fampianarana mikasika ny amin'ny fo, mikasika ny am'ty fotsika ity. Mintsy matoky aho fa aorinana zao fampianarana entiko zao de ho sitrana ny fonao zay maratry, ho sitrana ny fonao zay marary, ary ala ao anatinao avokoa reo zavatra ratsy rehetra zay nipetraka teo amin'ny fiainanao atram'izay. Amaky baiboly azy isika arak'izay voasoratra atao amin'ny Jeremia 7:5-7. Eno tsara ike ny voasoratra, arao tsara ny voasoratra io. Ny fo de mamitaka mihoatra noho zavatra rehetra sady manana retina tsy azo sitranina. Iza moa no mahafantatra ny aminy. 5. Izao Jehova no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo mba nome ny olona rehetra araky ny aleny avy de araky ny vokatry ny asany. Eno tsara zao fanazavana entiko anareo zao. Miankina amin'ny fonao sy ny toetra ny fonao ny fiafaranao. De nio tsara zany teniko zany. Miankina amin'ny fonao sy ny toetra ny fonao ny fiafaranao. Mazava ny voalasan'ny Jeremia teo, averiko fakina lay 5. Izao Jehova no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo. Zany hoe lay Andriamanitra zay tompony zao rehetra zao na aratsika zanak'olombelona. Izy no mpandinika ny fotsika, izy no mpamantatra ny fotsika. Ary miankina am'izay fahitan'ny fotsika sy ny toetra ny fotsika ny fanapa-kevitra raisin'io Andriamanitra io. Zay ny voalaza amin'ny 5 averiko ndray hoe zao Jehova no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo mba anome ny olona rehetra araky ny aleny avy, mba anome ny olona rehetra araky ny aleny avy de araky ny vokatry ny asany. Zany hoe raha tsara fo ianao, raha madio fo ianao de ahitan'Andriamanitra miasa. Ahitan'Andriamanitra miasa mitondra fitahina sy fanambinana. Ahitan'Andriamanitra miasa mitondra fandresena sy fahombiazana am'izay atao. Ary reo teny fikasana voalaza ao anaty baiboly ity dia tsy avelan'Andriamanitra ho teny fotsiny, hoe ho teny vakina na ho teny tsara ho fantaritsika zanak'olombelona fotsiny, fa ho avy Andriamanitra anamarina an'izany teny fikasana zany eo amin'ny fiainanao, anamarina izany teny zany amin'ny fotoana hitan'Andriamanitra hoe mety anatanterahana azy. Ahoana ho voalasan'i Jesosy, ataoko fa efa intsika tsara ny voasoratra ao amin'ny Matthieu 5:5, sambatra ny madio am-po, sambatra ny madio am-po, manana fahasambarana tena miavaka mihitsy ny olona madio am-po. De zao ny toroan'le teny fa izy no ahitan'Andriamanitra. Mora hita io Andriamanitra io, mora tadiavina io Andriamanitra io rehefa madio ao am-po ny olona. Fa raha ratsy kosa ny fonao sady maloto dia ho tafasaraka amin'Andriamanitra ianao. Tena arabaky teny, ho tafasaraka amin'Andriamanitra lay nahary anao ianao. Tsy afaka hiaraka amin'ny olona ratsy fo sy maloto fo mihitsy ny tompo'Andriamanitra tompoko. Eny na dia efa kristianina azy ianao, efa mpiangonatsy na mpiangony roa, eny na dia efa nandray an' Jesosy ho tomponao sy mpamonjy anao ary ianao, ary azo lazaina araka fomba fiteninao azy zange efa manana ny tompo e. De zao ihany tsy afaka hiaraka amin'ny olona ratsy fo sy maloto fo ny tompo Andriamanitra. Jesosy ao raha ny teny an'io Matthieu 5:5 io
nyteny tamin'izy izy nyteny tam'ireo olona zay nangetaheta azy zay nanaraka fampianarana zay nanotrina azy ahoana o jesosy sambatra ny madio-po fa izy no ahitan'Andriamanitra ka ny tiandroandroan'itya de zao nyteniko tompoko dino izy fantaro ny fonao so de zay fo maloto fo tsy madio zay no fototra matonga anao tsy mety ana mahita an'Andriamanitra miasa tsy mety ana afaka miona amin'Andriamanitra hoe zay ny fototra matonga ny reo olana tsy mety voava manaka ankehitriny de niosy fantaro ny mombanao zao mantsy tsy afaka ny anampy ny olona zay maloto fo ny tompandriamanitra tsy afaka ny tay ny olona zay maloto fo ny tompandriamanitra fa mila olona madio fo isan'andro ny tompandriamanitra sy tompoko ry havanao ama fisikiana miankina amin'ny fonao sy ny toetra ny fonao ny fanapa-kevitr'Andriamanitra hoe ho tahina ve ianao sa hozonina miankina amin'ny fonao sy ny toetra ny fonao zany miankina amin'ny fonao sy ny toetra ny fonao ny fanapa-kevitr'Andriamanitra hoe atao mahomby ve ianao sa atao manana fiainana mandamoka miankina amin'ny fonao sy ny toetra ny fonao ny fanapa-kevitr'Andriamanitra hoe alefa any amin'ny fahaverezina mandrakizay ve ianao le fariavo sy ny fara sa kosa entin'Andriamanitra ho any aminy any am'izay misy an' Jesosy any am'le toerana zay fanamboarin'i Jesosy ho an'ireo zay tena azy marina tokoa ahoana o le Jeremia toko fa 7:20 miankina fono sy ny toetra fonao avokoa ny zavatra rehetra andao averintsika vakiny 10:10 zao Jehova no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo mba anome ny olona rehetra araky ny aleny avy de araky ny vokatry ny asany anome ohatra mazava aminareo aho entiko milaza aminareo fa miankina ny fo sy ny toetra ny fo ny fanapa-kevitr'Andriamanitra ny aminao manokana eno tsara ty tantarako aminareo ity fa tantarao na teny baiboly le izy tapa-kevitra ny tompandriamanitra fa anangana mpanjaka hitondra ny zanak'Israely vahoakany ka ao amin'ny ankonan'ilay lehilahy anankiray atao hoe Jese ao zany no isafidy zay ho mpanjakany Israely ny tompandriamanitra tsy tovy zao voalaza fandao vakitsika ny voasoratra Samuela voalohany toko 1:20 de vakitsika ny 15 vakitsika ny 15 ary Jehova tamin'ny Samuela mandra-povina no alelovanao an Saoly nefa izao efa nandazy tsy mpanjakany Israely fenodilo ny tandrokao ka mandehana fa irako ho any aminao Jese Betlehemita ho any amin'ny Jese Betlehemita ianao fa efa nahita mpanjaka ho ay ao amin'ny zanany ao atreo ihany zany vakitsika andiny voalohany fa tsy andiny faharoa de tonga aza ny fotoana tonga tany amin'ny tanàna misy an Jese Samuela lehilan'Andriamanitra de vory daholo zany ny zanaky Jese 7 amin'ny rahalahy de rehefa vory teo zany Jese nandinidinika namatapatatra de rehefa nandinika teo azafady rehefa nandinika teo Samuela lehilan'Andriamanitra de resy lahatra izy hoe Jese Andriamatody Jese ity lamatody ty no izy elako moa ny anaran'io ino izy hitako ny tarehany hitako ny tsanganany hitako ny tena mombamomba azy ino izy zay zany no tao anatiny fony Samuela manokana kanjo o Jehova Andriamanitra tam'izany avy any an-danitra Andriamanitra nametraka teny tao anatiny Samuela aza mijery ny tarehany ianao ry Samuela aza mijery ny avo ny tsanganany ianao tsy mba toy ny fijery ny olona no fijery ny Jehova fa Jehova kosa mijery ny fo zay mihitsy voasoratra fa Jehova mijery ny fo ataoko veritsika vakinany voalazandray eo amin'ny Samuela voalohany toko 1:20 de vakitsika ny 14 ka hatramin'ny 15 ary Samuela nanao zay nolazainy Jehova de tonga atao
Betlehem ary itsena azy amikofotra ny loolona teo an-tanàna ka nanao hoe fihavanana fa no iavianao ary hoy izy fihavanana avy amony zavatra atao fanatitra ho an'i Jehova aho amasiny ny tenanareo ary andeha hiaraka amiko ho any am'fanatitra dia no amasiny Jese sy ny zanany ka nasainy ho any am'fanatitra ary no tonga ireo dia nijerijery an'ny Eliaba izy ka nanao hoe nivory Jehova tokoa ity eto anatreno. 15 fa ho Jehova tamin'ny Samuely aza mijery ny tarehany na ny avy nitsanganana fa efa nolaviko izy fa tsy mba toy ny fijery ny olona no fijery Jehova fa ny olona mijery sy miseho eo ivelany fa Jehova kosa mijery ny fofo. Ary Jese niantso any Abinadaba ka nampandalo azy teo anatren'ny Samuely fa hoy izy tsy ty no fidiny Jehova. Ary Jese dia nampandalo any Sama indray fa hoy izy tsy ty no fidiny Jehova. Ary Jese nampandalo 7 lahy tamin'ny zanany teo anatren'ny Samuela fa hoy Samuela tamin'ny Jese tsy no fidiny Jehova ireo. Zay zany voasoratra. Tsy nisy fidin'Andriamanitra reo lehilahy zanaky Jese zay narosiny teo anatren'ny Samuela. Samuela saika voafitaka satria saika voafitaka ny endrika amam-bika sy nitsanganan'le olona fa avy any an-danitra Andriamanitra ny teny hoe tsy misy izy ireo na dia ray azy. Tamin'ny farany azy vao naroso Davida lay faralahy sady kely indrindra. Raha fitombatomba ny etevelany dia araka fijerin'ny Jese rainy dia mpiandrondro sazazy mpiandrondro amanosy. Ary zany no antony natokany Jese rainy tsy naneritreritra hoe ho aroso miaraka misy 7 lahy ity zanany ity Davida kely ity. Ka rehefa tonga teo ary Davida dia ahoana ho tompandriamanitra ino izy osory izy ho mpanjakany Israely. Zany hoe rehefa nodinian'Andriamanitra zany mikasy any amin'ny Davida mikasy any amin'ny fony nitoetra amin'ny fony rehefa nofantarin'Andriamanitra tsara dia hitan'Andriamanitra ary fantatr'Andriamanitra fa afaka nitazona nitoeran'ny zany atao hoe mpanjakany Israely zany Davida. Ary tsy vitany hoe afaka nitazona toeran'ny mpanjakany Israely fotsiny fa rehefa nodinian'Andriamanitra sy fantarin'Andriamanitra amin'ny fony dia hitsapan'Andriamanitra ary hitan'Andriamanitra fa lehilahy afaka ny anao zay ao am-pon'Andriamanitra anao zay mahafinaritra an'Andriamanitra. Zay natokan'Andriamanitra nanapa-kevitra nifidy azy. Zay ngely voalazy any amin'ny Asin'ny Apôstôly 7:20 andininy 2:20 donc vakiny zay voasoratra Asin'ny Apôstôly 7:20 andininy 2:20. Ary rehefa nanesitra ny Saoly izy dia nanandratra ny Davida ho mpanjakana sady nanambara azy hoe izao nahitany Davida zanaky Jese lela araky ny foko zay anao sitrapoko rehetra. Zay mihitsy filasan'Andriamanitra hoe lela araky ny fon'Andriamanitra zay anao sitrapon'Andriamanitra rehetra. Zay zany no hitan'Andriamanitra mikasy any amin'ny fony Davida sy ny toetry ny fony Davida. Andoka vakitsika Samuel voalohany 2:20 hoe de vakitsika ny 2:20 sy 4:20. De naniraka izy ka nitondra azy hiditra ary mena maso ary mena volo izy sady barimaso ny tsara tarehy. Ary ho Jehova mitsangana osory izy fa ino izy. Ary Samuela nandray nitandoka feny delivilo ka nanositra azy teo amin'ny ralahany ary ny fanan Jehova de nilatsaka tamin'ny Davida hatramin'iny andro iny de nitsangana Samuela ka nakany Rama. Riavanao misy matoky ao fa mangetaheta sy maniry mafy mba ho ambinina sy ho tahina ianao, mba ho ambinina sy ho tahina am'izay ataonao rehetra ianao. Misy matoky ao fa mangetaheta sy maniry mafy ianao mba aomby sy ahita fandresena malona ny ady, malona ny olana, malona zavatra sarotra. Efa le tanteraka ny tsy ombiazany ianao na le tanteraka zany tao hoe resy lava izany. Misy matoky fa mangetaheta sy maniry mafy ianao mba hifantanteraka ny olana misy ary mba ho sitrana amin'ny aretina zay mahazo anao ianao. Tsara daholo zany rehetra rehetra zany ary efa vondrona nitondra atsika hitondranao manokana
zay atao hoe olona manompan'andriamanitra ho am'izany fahasoavany zany ny tompoandriamanitra zany keny no antony nanomesan'andriamanitra antsika an Jesosy Kristy zanany hoe amin'ny alalan'i Jesosy de reo karazana fahasoavana zay voalazako anaty ity baiboly ity de ho tanterahako am'ireo olona zay mino ahy nandray an Jesosy nanolo-tena ho an Jesosy ary manompo an Jesosy zay no natokany teny hoe tsara daholo zany etahita sy fanirinao zany ary efa vonona ny anatanteraka an'izany ny tondra n'izany fahasoavana zany eo amin'ny fiainanao tompo andriamanitra fa saingy zao tompoko manao ahoana ny fonao sy ny toetra ny fonao aloha efa voatokanao ho an'andriamanitra tokoa ve ny fonao efa azy ve ny fonao efa voadio ary tsy maloty intsony tahaka ny teo aloha ve ny fonao efa niala tao anateo fonao avokoa ve ro zavatra ratsy rehetra zay miainanao tao anaty zay taona maro izay ary efa tsy ao anatin'ny saina maneritreritra ntsony ve hoe ny amalifaty andre olona zay nanisy ratsy anao zay navita nanao zavatra nanavesatra ny fonao efa namela eloka ihany koa ve anao ho pratika le teny nataon'i Jesosy ao amin'ny marika toko faraika amby folo ty fadimy amby roapolo vakio soratra io hoe raha mitsangana mivavaky ianao raha eo mpivavahana ianao eo no mahafantatra eo no matsiary fa misy olona anananao alahelo any satria nanafotoana anao be mihitsy ny zavatra nataony ho anao tena tsy zaka ny saina maneritreritra ao ny zavatra nataony ho anao tsaronao ve fa nisan'izany tany amin'ny heritaona tany amin'ny roa taona tany amin'ny telo taona efa ela be de ho Jesosy ariky voasoratra io a avy alao ny eloka vitany avy alao ny fatosoana vitany tsy maintsy mandeha arak'izany voalazany anao tsy maintsy ataonao zay atoka fonao ho madio fa tsy sanatry ho maloto mandavataona tsy maintsy ataonao zay tonga ny toetra fonao ho tsara mandresy lahatra an'Andriamanitra isan'andro mandritry ny fivaniananao ety ambony tany tsy maintsy hiaraky ireo voalazy ireo ny fonao sy ny toetra ny fonao ahafahan'Andriamanitra miasa eo aminao ahafahan'Andriamanitra mitondranao ho amin'ny fahasoavana be de be ary indrindraindrindra ahafahan'Andriamanitra mametraka souvenir tsara ho anao amin'ny taona diavitsika ity ry havano tia anao ny tompoandriamanitra tena tiany anao efa maiky tena efa maiky efa dodina io andriamanitra io ny ana marina andreo teny voasoratra anaty te baiboly ity fa mihainy vavaky izy mamaly vavaky izy efa maiky ary efa dodina andriamanitra ny ana marina teny voasoratra anaty te baiboly ity fa ho avan'andriamanitra ny olona zay efa tonga ho aminy de reo olona zay efa manana Jesosy reo olona zay efa nandrainy Jesosy fa saikindrisy raha ohatra ka tsy marisika anao tsy mazoto anao ny anadio ny fonao analandreo loto amin'ny fo tsy mazoto anao tsy marisika anao ny anamboatra ny fonao mba ho tsara mba ho araka an'Andriamanitra fa dia manaiky domenen'ny foratsy anao domenen'ny foratsy mandavataona ry havanao tsisy azon'Andriamanitra tao anao mijanona ho teny fotsiny ny teo anatin'ity baiboly ity fa tsy afaka manao na inona tsy afaka manao zavatra tsara moa zany e zay ny tiako ambara raha ohatra ka tsy voaovan'ny fonao mila manana fo vaovao ianao zay ny tena tia ny baiboly ambara mila tanteraka aminao ny voalaza amin'ny Paoly apôstôly Korintiana faharoa toko 5:7 manao hoe ko raha misy olona ao amin'ny Kristy de olom-baovao izy efa lasa ny zavatra teo aloha indreo efa tonga vaovao ireo vaovao daholo mombanao rehetra vaovao ny fonao vaovao ny toetra ny fonao enkany ka mba ianao mihitsy no atsapan'ilay fomba fiteny olona ankehitriny hoe niova fo tsy le fonao teo aloha intsony no fonao ankehitriny fa fo vaovao fo tena voova ho vaovao fo madio fo tsy maloty intsony tompany amindra fo amintsika rehetra zay nandre anty afatra androany ity ny afatra farany apetrako aminareo de zao tompoko tsy sarotra tadiavina
io Andriamanitra nahary lanitra sy ny tany, nahary atsika zanak'olombelona io. Tsy sarotra tadiavina io Andriamanitra zay atsona hoe rain Jesosy Kristy, sady raintsika zay fa tonga ao am Jesosy. Araka ny voalaza ny boky ny Salamo dia mpahamonjy mora azo indrindra izy, ary mahafinaritra an'Andriamanitra mihitsy ny maneho famonjena ho andre olona zay efa azy. Be de be ke ny olona misy eto ambony tany ety e, ary samy mandalo olana daholo ny olona rehetra, na iza na izy, na ny olona zay tsy mandraraha an'Andriamanitra, na ny olona zay ataoko hoe manana an'Andriamanitra. Fa zao ny mahafinaritra an'Andriamanitra, tian'Andriamanitra ho avahana reo zay azy, reo zay manompo azy, tian'Andriamanitra ho avahana. Ary zay mahatonga an'Andriamanitra androany nampitondra zo afatra ho ay ho anareo, ho atsika rehetra, hoe ny olana amiko hatram'izay hoe Andriamanitra de le fonao, le toetra fonao zay fo sy toetra zay fo zay ratsy, maloto, tsy madio, zay ny olana amiko Andriamanitra. Ka raha vonina anao androany, anao vavaka fifonana, andohany teo anatr'Andriamanitra, iankokona treny, ary andratran'Andriamanitra, anolotra fonao azy, hitondra fonao mba ho diovina, hitondra fonao mba ho sasana, hitondra fonao anatr'Andriamanitra mba ho esoriny. Ianao sy Andriamanitra no miara-manala an'ilay fo maloto. Tiako milaza vaovao mafaly aminao, itsy maty any tantaram-piainanao, itsy maty any tantaram-piainanao, tena rabaky teny hoe mpamonjy mora azo indrindra io Andriamanitra io. Itsy maty any tantaram-piainanao, le olana tsy voavanao hatram'izay ataona maro ho vahan'Andriamanitra fomba magaga io tompoko, miankina fonao avokoa mantsy ny zavatra rehetra. Andao vetsika vakina angelay Jeremia 30 hoe 15 ihany. Zao Jehova no mpandika ny fo sy mpamantatra ny fofo, mba hanome ny olona rehetra araky ny aleny avy, de araky vokatry ny asany. Tsy mazava aminao fe zany voasoratra zany, tena tsy mazava aminao ve zany? Mino fa mazava de mazava ny voalaza ny tenin'Andriamanitra. Ivavako anareo ao amin'ny androandroany ity, ivavako anareo ao, ary amin'ny alala vavako ataoko anareo dia mangy anareo aniny fanahy masina, ikasy anareo aniny herin'Andriamanitra. Ka ianareo zay tapa-kevitra ary mangetahentany hitondra fonao anatr'Andriamanitra mba ho fo lasa fo madio, ho lasa fo tsy maloto intsony, mbo lasa fo vaovao. Mino fa iasany tompo hoe anio de anio ihany fa tsy rapetso, iasany tompo. Ho gaga ny olona ao atokantranonao, fa tena olona vaovao ianao, tena olona manana fo vaovao ianao. Fa milony anaovako vavaka de tiako anareo iomana, fa amin'ny herin'ny androany dia iresaka aminareo mikasiany amin'ny fo ihany fa ho resako aminareo le karazana fanaratsy zay mpamatotra ny fon'ny olona, lay antsona hoe fanany favesarana. Mpitondra vesitra anaty fo mantsy ny fanaratsy, mamatotra ny fo ny fanaratsy. De ho jerentsika manokana io, de izy délivrance spéciale amin'ny herin'ny androany, délivrance spéciale anafana fonao amin'ny gadrany devoly. Mino fa isy herin'Andriamanitra iasa hitondra fagagana eo amin'ny fiainanao, ny dera, ny aja ary ny voninahitra ny de ho an'Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, omen'Andriamanitra ny tera ary ny voninahitra tompoko. Andoantsika hivavaka amin'izao fotoana zao, apetrao amin'ny fonao ny tananao, apetrao amin'ny fonao ny tananao fa amangy anao Andriamanitra, hivavakantsika. Ry tompo Andriamanitra, misaotra fa noho ny fahasoavanao lehibe de afaka nitondra ny teny avy any aminao aho, afatra manokana avy any aminao, miresaka ny amin'ny fo sy ny toetra ny fon'ny olombelona. Ry Andriamanitra, ataovy tonga amin'ny olona tsiraray avy zay nandre an'izao afatra zao ny famanginy ny herin'ny fanenao masina, ka hiaika ho fatosony ny olona zay nanana fo maloto, nanana fo ratsy, nanana fo nankahala, nanana fo tsy namela heloka. Ianao Andriamanitra mihitsy no mamangy azy ary miasa eo amin'ny fiainana androany, ka reo zay tena mangetaheta sy maniry fatratra mba hanana fo vaovao, ianao Andriamanitra no hiasa tanteraka izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, tsofoko rano, hanana fo madio, hanana fo vaovao ny olona tsiraray avy,
ary androany de androany ihany Andriamanitra dia nokatra lalana vaovao ho azy ianao satria efa nanapa-kevitra ny nanadio ny fony ny tsiraray avy ho anao Andriamanitra tsy to ny dera sy ny aja ary ny voninahitra anio ampitso ary mandrakizay reo zay manana olana reo zay marary amin'ny anaran Jesosy Kristy ho afana am'izany izy ho afana am'izany izy esorina ny olona eo amin'ny fiainan'ny olona amin'ny anaran Jesosy ary esorina ihany koa ny herin'aretina eo amin'ny fiainan'ny olona amin'ny anaran Jesosy misaotra ry Andriamanitra eo misaotra tompo amen zay zany ny afatra netiko atsika tamin'ity androandroany ity de ny filazana de tahako zao eno tsara misaotra n'Andriamanitra moa zany isika fefa misokatra ny varavarana trano fiangonana de afaka manao fotoam-pivavahana tsara isika izahay mpitarika fiangonana RHEFI Androndrakely na de mbola eo ihany azy ny amena ara-pahasalamana hoe voafetra ny isan'ny olona dia omena voninahitra ny tompo ny amin'ny fanomezana lalany ahafahantsika manao fotoam-pivavahana ka ina moa tiako ambara voalohany manasa anareo ny tenako tompoko raha ohatra ka sitrakareo raha ohatra ka mety aminareo dia asainy anareo tongava mamonjy ny fotoam-pivavahana atao anay fiangonana RHEFI Androndrakely ao amin'ny RHEFI Androndrakely le toerana inoko fa tena asoanao atsaranao aso ny fiainanao ray manontolo ny fotoam-pivavahana zay atrianao iaso anatin'ny fotoam-pivavahana io Andriamanitra anao zavatra lehibe tsy magaga eo amin'ny fiainanao ka de asainy anareo raha ny marina moa manomboka amin'ny enora de fa misy fotoam-pivavahana de mitoeratra any atrany fotoam-pivavahana misy amin'ny enina misy amin'ny valo misy amin'ny sivy misy amin'ny enina misy amin'ny valo misy amin'ny folo misy amin'ny 12 de misy amin'ny roa de ohatr' zany fiseho fotoam-pivavahanao de tongava tompoko fa asoanareo zany ary anankiray ihany koa afaka mandray anareo aho mba afako manorevitra anareo mivantana sy afako mivavaka ho anareo magagy eo Andriamanitra io ity zavatra anankiray mampahery ahy joroko vavolombelona ka mahatonga taonareo avy vo tamin'ny tapabolana na rotokom-bolana vo maraina raha mbola teo mpivavahana maraina izahay satria izahay moa amin'ny efitra maraina de fa mivavaka zahay mianakavy zahay rehetra ray trano ao amin'ny tanàna misy ny RHEFI Androndrakely io de reny misy olona nitondra olona zay fampitazomana mbola mpivavahana zany io de nampidirina teo de sorany Andriamanitra fa nivavaka ho azy aho de teoneo ihany de tonga de arisaina le vehivavy teoneo ihany kanefa vehivavy fampitazomana de olona olona tondra azy efatra amin'ny aly io pastera no ny tena tsy voatazona mihitsy tena tsy tena mihitsy anovana azy efa vavaka ho azy zahay kanefa de teoneo ihany vita ny vavaka de niova izy sihitra tanteraka tena omena voninahitra tompo ino moa tiako ambara am'izany manana olana ve anao mikorotana ve ny sainao misy zavatra tsy milamina ve amin'ny fiainanao manokana sa misy zavatra hafa tsapanao fa tsy mampisy fiadanana tena inonao mihitsy hoe tonavesatra tonga fa tompoko voninandray anao fa io ny telefona miantso aloha ianao de eo nafantarako hoe malalaka am'ty andro ty na malalaka am'ty fotoana ity fa raha ohatra ka tonga any fotsiny anao misy mpanompon'Andriamanitra afaka mandray eo fa raha zany no tadiavinao de tsara ianao telefona manokana am'izay de omeko rendez-vous ianao ka zay zany tompoko no fotoana zay netiko anareo tamin'ty androandroany ity ka de mirary fahasoavana be de be ho anareo ny tenako amin'ny anaran'i Jesosy ny tompany tondra anome fo vaovao anao am'tetoany ity ary ametraka souvenir tsara ho anao ihany ko izy ka ho fifaliana ny fiainanao mirary so manao veloma amin'ny herindray tompoko